Mbola ho ampitomboanao aminareo indray ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Efa tafahoana aminareo indray noho ny famoran'Andriamanitra amin'izao alahady faharoa aorian'ny fihibohana izao. Arabaina tsy maty foamanaina, arabaina fa mbola velona ny fonao matoa tonga fiabengonana ianao. Sotranao izay menao izao fotoana izao azonay mandreny teninao, azonay mitohaka amin'ny aloha rano tsy mety ritra, manovo hery hijoronay amin'ny andraikitra misy anay, amin'ny maharam-pianakaviana, amin'ny mahareny, amin'ny mahasoky, amin'ny mahazanitsy, amin'ny tompona andraikitra eo amin'ny fampandrosoana ny fireneny tompona. Dia mitelena ary araka ny fombanao favonikenanao izay. Araka izay fanovakina tao riavana Zakaria 7:4 ka hatramin'ny 7 indray no hamangino tompo sy ampaherezany anao. Ary singalana manokana ny 7 tapany voalohany manao hoe: ary aza misy mieritreritra ho amponareo hanisy ratsy ny namanareo ianareo. Averinareo hoe isa 2-3, ary aza misy mieritreritra ho amponareo hanisy ratsy ny namanareo ianareo. Nalaina ny lohahevitra hoe ireo fomba manimba ny fifankatiavana, satria rehefa manisy ratsy ny namanao ianao dia simbo izay ny fifankatiavana, ravo izay ny fihavanana. Raha ambarafoia ny zava-misy antony nanoratana izao bokin'ny Zakaria izao dia izao: resin'ny Persa ny Kaldeana. Raha ataoko amin'ny fiteny ankehitriny dia hoe resin'ny Iran ny Iraka izay nambabo ny zanak'Israely, ka tafakatra ho mpanjaka le antsoina hoe Kirosy. I Kirosy io izay niasan'Andriamanitra ka nanjary namoaka didy tamin'ny taona 835 talohan'i Jesosy Kristy hoe mahazo miverina mody any Israely amin'izay ianareo ry zanak'Israely izay nibaboana taty Babilôna. Zava-dehibe zany riavana. Nefa koa tsy mora na zavatra miantra satria penimpoly ravo, manga amin'ny ravo, nanapotipotika no miandry ny zanak'Israely. Ka ny tena miandry zareo zany zao dia fanarenana indray, fanarenana. Hitan'Andriamanitra nefa fa tsy ho vitsy zany fanarenana zany raha mbola tsy miray saina, raha tsy mifankaty, raha tsy tena miombonaina mihitsy ny zanak'Israely. Ka zany no antony anisan'ny Zakaria 7 miresaka ny amin'izany fitiavan-namana zany. Indrindra ny 7 tapany voalohany izay fanovakina teo manamafiny hoe aoka aloha ary ny fifankatiavanareo no harenina voalohany, aoka aloha ny fihavananareo no harenina voalohany, fa tsisy asa ho vitanareo raha tsy zany ny voarina voalohany. Ary dia raisitsika zany amin'ny mahafiangonana antsika, amin'ny mahatena iray antsika, aza misy mieritreritra ho amponareo hanisy ratsy ny namanareo ianareo. Mety amin'ny tany ka amintsika hoe iza moa ny namako? Mana namana daholo tsika reto, nefa tsy le namana mahazatra anao fotsiny no ambary eto, tsy le namana mpiara-miany fotsiny ilay ambary eto, fa zay rehetra ataon'Andriamanitra mifanerasera aminao dia namanao izy zay. Raha lazaina fa didy lehibe ny hoe tiavany namanao tahaka ny tenanao, tsy le mpiaraka aminao isan'andro fotsiny, fa zay asain'Andriamanitra mifanerasera aminao. Noho izany namanao ny ankohonanao, namanao ny mpiray tanàna aminao, namanao ny mpiara-mianatra sy ny mpiara-miasa aminao, ary namanao ny mpiara-mivavaka aminao. Inona ary zany fomba voalohany manimba ny fihavanana na ny fifankatiavana zany? Dia io ambany mieritreritra ratsy. Rehefa tonga ao amintsika izay mieritreritra ratsy zay, tadio fa hitondra faharavana zay, hitondra fahasimban'ny fifankatiavana sy ny fihavanana zay. Ary tena manandeha io falazaiko anao. Io no ampidirina Satana tenatsika dia lasa isika no miara-mila Satana manao ny programa nasana. Mbola mafy noho ny gadra ny amponja rehefa gadrain'ny fankahalana sy ny eritreritra ratsy zay izy.
ary tsotra ny antony rehefa tena mbola tsy mibebaka isika, rehefa tsy tena mbola mino famelan-keloka isika dia mety ho tratran'izany daholo. Dia antany anao iza no mieritreritra ratsy? Ny tenin'Andriamanitra dia milaza mazava fa ny ratsy fanahy, ny ratsy fanahy dia tsy manao fa tsy ny mieritreritra ratsy. Hoy ny voalaza ny ohabolana toko fahenina andininy 720, fahafatesana ny ao am-pony. Ny atao hoe fahafatesana dia fisarahana, izay no heviny voalohany. Tsy mikendry, tsy manao afa-tsy izay mitondra fisarahana, mihevitra tsy mandrakariva izy sady mamafy ady. Indraindray ohatrany tsy tonga saina kory fa ay noho n'ilay teny nataonao no natonga ny ady teo amin'ilay olona ireo, ay ilay soratra nataonao no nahatonga fikorotanana betarista roa. Zany sika riavana, ny fo mihitsy no manjary simba, satria tsy anjakan'ny fitiavan'ny tompo na lehibe naza nandray tratra amin'izany tsika, tsy mbola manjaka amin'atsika ny fitiavan'Andriamanitra. Araka miteko teo hoe jereo tsara nefa mazana to avy amintsika, araka ny voalaza hoe lasa bibiady isika. Ka rehefa tsy manana ny tompo anao dia tsy afaka hateraka ny sitrapon'Andriamanitra zany. Zany mahatonga amin'i Jesosy milaza mazava ao Matotoko 4:20, andiny 4:30, ry taranaka no mena rana, ataonareo zay ratsy fanahy, ratsy fanahy, ataonareo zay ratsy fanahy, ahoana no mahay miteny zavatra tsara, fa avy amin'ny habeny eo am-polo itenena ny vava. Zay voateny ny vavantsika no voaka avy any am-potsika izay. Ka raha fa ratsy fanahy ianao, tsy ahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra zany. Mieritreritra ratsy ianao. Dikan'ilay hoe mieritreritra ratsy dia izao, tsy mahita afa-tsy faharatsiana. Ary simba ny fiainantsika rehefa tratran'izay. Tany a Madagasikara riavana ny fanena tamin'ny namana mpiara-mianatra anankiray, fanena tampoka, dia mba mifampiresaka moa zany hoe ny amin'ireo namana fahiny, fampilaza vaovao. Ratsotoniny koa ny anaran'ilay namanay fa ataoko rakoto randrira be fa sao misy mahafantatra koa nareo ka lasa za koa no mpanaratsy oleto. Rehefa nanontany mba aiza ry rakoto zao raha inona monina valiny, dia tsy manao fa tsy misotro tokany amin'ny bara. Ay be hoa mampalahelo zao. Ary raha be raha nanao inona, lasa pisy loko be fa tena saika lasa tany an-tanymora. Ary randry lasa direktera ao amin'ny ministera ao, fa tsy te halala mihitsy. Anankitelo nanontaniako, efa manomboka tonga saina hoe ty rangahy ty zany feheziny amin'ny fehezanteny anankiray, milaza faharatsiana daholo ny olona tsiraray avy. Fa tsy hitanareo zany, tsy mahita fa tsy faharatsiny. Le anankiray tsy manao fa tsy misotro toko, le anankiray piso toko fotsiny, le anankiray dia mbalaza direktera ary tsy te halala ny avinaviny. Mila mandinikena hoa nomeko fehezantena anankiray nitaona azy mba hanatona ny tompo fotsiny izy, dia aleoko nangatadalana anao velomo. Satria niodina teo ny saiko dia zaho hoe zay mihitsy zany fomba fijery terangady, fa niodinako eto ny olona dia tsy maintsy anana zavatra ratsy ambara momba koa terangady. Ka za tsy te hieno zay ambarany fa aleoko mandeha. Fa mandiny tena fotsiny amalona zany zany tokoa rehefa ratsy rehefa tsy misy hitanao fa tsy faharatsiana amin'olona anankiray, dia manjary simba ianao anatin'ny fonao zany dia feno fankahalana. Zay le hoe mieritreritra ratsy. Ka mila mandiniketsika riavana fa aleo tsy miaraka amin'ny olona ohatran'izany. Raha ohatran'izany no namanao akaiky dia voataizany zany fomba fijery sy fomba fiainana zany ianao, ka tsy mahita fa tsy faharatsiana. Mazava amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny Salamy voalohany andininy voalohany, sambatra ny olona zay tsy mandeha eo amin'ny fisaina ny ratsy fanahy. Misy ny efa-tsoina hoe fisaina ny ratsy fanahy, ary natao hoe namana dia milaza hoe ray zavatra aminao, ray fanao aminao. Ka raha olona tahaka izany no namanao akaiky dia mieritrereta ianao, tsy mijanona eo amin'ny lalany falehan'ny mpanoto, efa misy lalana falehany izy ireny, tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsiry. Sambatra ny olona zany zay tsy miaraka sy tsy mirasaina amin'izany, fa manimba atsika zany riavana. Andreny fa asan'ny satana nge zany hoe miapanga, manaratsy, manala baraka. Ianao lasa miara-milan'ny satana,
ianao lasa mpaneo fankahalana. Raha tokony hifankaty, raha tokony hifampivavaka, lasa ny fankahalana no hitanao. Vaolana ny fibebahana ihany. Atonona ntsika zany satria mety misy olona mbola efa tonga am-piangonana fa mbola tsy mibeba. Ny fangatahana ny fanahy masina hanome fahindrany amin'izay eritreretiny sy izay tenenina mba hanova ny fonao ho feno fitiavana, fa ny fonao io zany no mibaiko ny eritreritrao, ny fisainanao sy ny fijerinao. Veriko tsara, ny ao am-ponao no mibaiko ny eritreritrao sy ny fisainanao ary ny fijerinao. Ka rehefa ratsy ny fonao, rehefa feno fankalana, dia milazanao fa tsy misy afa-tsy izay, tsy mieritreritra afa-tsy ratsy, afa-tsy valifaty ianao, tsy mahita afa-tsy faharatsiana ny masonao. Hoy Jesosy Mateo 4:17, fa raha ratsy ny masonao dia ho maizina avokoa ny tenanao rehetra. Koa raha maizina ny fahazavanao anatinao, manao ahoana ny alehibean'izany famaizinana izany? Raha ite mitsotra avana fotsiny hoe ny olona jambo zao inona ny loko hitany? Mena sa fotsy? Mainty. Fa mba tsy fidiny ho azy zany fa izy jambo. Ohatr'izay zany le izy rehefa tsy fangatro vera mainty no anaovanao dia tsy misy afa-tsy mainty ny hitanao. Zany hoe le lokony fonao mihitsy aloha no milazany hoe zao any ny fomba fijerinao. Tandremo manimba ny fihavanana sy ny fifankatiavana, indrindra fa ny fiombonana izany mieritreritra ratsy zany. Ny fomba ratsy faharoa manimba ny fifankatiavana, zay ny fizarana ny faharoa sady farany, dia ny fanalana baraka. Fantatsika tsara ny dikan'izany. Tsy hoe ny anala baraka no mody isehona voalohany fa indraindray ohatran'ny hoe mananatra tsika kanjo manala baraka. Tena ilaina ny fananarana ry havana, tena ilaina, fa mila fahendrena, tena mila fahendrena. Aleo tsy mananatra raha tsy mahana fahendrena anao, fa maika koa mampanotanao, satria raha tokony fitiavana anao seho aloha le fankalana no seho lavitra. Jesosy Kristy Tompo dia nananatra olona marobe, nananatra olona marobe ny Tompo, saingy tsy mba nanao izany teo masom-bahoaka. Raha tsy zany lasa fanalam-baraka. Alaina ohatra ilay vehivavy anankiray tratran'ny jangajanga, niazakazahany Fariseo sy ny Sadoseo, niazakazahany Jiosy izay azona manala baraka azy iaingana. Ary efa ndeha hiomana ndeha hitora-bato azy mandrapahafatiny ireo, fa zay ny lalàna hono ny ratsorina ny andedika azy fa tsy ny anarina azy. Teo le vahoaka marobe efa ndeha Jesosy niandry lasa daholo ireo vahoaka ireo. Zay vao niresaka mitokana tamin'ilay vehivavy, zay vao nananatra azy mangingina, dia tsapan'le raha matoa mihitsy. Tena misy fitiavana zany fananarana ataon'izany. Tonga dia namondona ny fony ka nibebaka izy. Zany ny tanjony fananarana, mba ampivoatra n'le olona, ampibebaka azy, anarina azy amin'ny voninahitra. Zay no ataoko hoe aleo lavitra tsy mananatra, toy izay manafotoana. Misy olona mety nanaritsika fa aveo izy tsy hitantsony, tafitohana izy. Indraindray tsika mieritreritra hoe mananatra, hay manala baraka, hay mitora-bato, hay manafotoana, hay mampemotra. Tandremo ry havana. Misy koa ilay vehivavy teo am-panjakana, ilay vehivavy Samaritana, voalaza fa efa nanambady indimy, ary ilay hipetrahany eo aza mbola tsy vadiny. Tena misy tokoa izay tia ny Tompo nanarana azy, fa tsy nanarana ny Tompo teo anatrehany vavolombelona, tsy nanarana ny Tompo teo anatrehany olona be dia be, tsy nandrasany hoe vory vahoaka vao miteneniny, dia ny mbola izy nanadany teo dia miteneniny mangina, nampirereziny. Tsy milatsalatsainy tamin'izany fahotana zany, satria Jesosy dia mikendry izay anarenana azy fa tsy niandetehana azy. Dia lazaiko anao fa lasa nanana hery, lasa nanana voninahitra hitondra ny anaran'i Jesosy Kristy teo eo ihany, dia lasa mpitoro filazantsara le raha matoa. Nangonony dolo ny olona mpantanàna, aviana reo, aviana reo. Fa tena
ity no tompo tena miova ny fon'ilay olona satria tsarony fa feno fitiavana ilay fananarana. Nefa raha matoy io ambaraka voalohany fa samaritana ny Jiosy sy ny samaritana dia tsy mifampararano nolony efa naharitra elo. Fanaky efa zany aza amin'ny zavatra mipetraka eo amin'ny fiarahamonina dia tsara hoe misy fitiavana mitenina ary dia lasa izy indray no sasany teo ivavava nefa dia miafinafina satria ny Jiosy sasany dia tsy ny anarana fa ny andetika dia aloha ny mandeha amin'ny andro mamay be tsy misy mpandeha any am-panjakana satria menatra izy fa tsy fananarana ampitiavana ny olona fa fananarana ny fankahalana ny anala-baraka. Fitiavana morala amin'izao andron'ny teknôlôjia izao dia eo ampiarakanantsika ny tamajotra samihafa ara-tsosialy. Isan'izany ny Facebook angamba ny 700 isan-jatsika raha kely manao an'izany. Tsy ratsy ho azy zany. Tsy ratsy ho azy zany Facebook na tambajotra serasera zany. Fa mila marina isika. Fa sao isika no fitaovana ampelantanan'ny Satana manatanteraka ny asany amin'ny alalan'ny reny. Reny moa zany dia mba mahasarotin'ny olona mihitsy aza kitikitihana fa mba eo no andehoanay ny fahafahanay maneho hevitra. Fa zany milaza aminao fa aoky no ahitanao zany hoe fon'olona maloto tsy mikendry afa-tsy ny anala-baraka sy ny anaratsy. Manjandratra misy fitazana ratsy fa misy miteny hoe ratsy somary miantsy, ratsy somary manala-baraka kely ny zavatra postenao a dia tsy hisy anaraka io dia tsy hisy anao commentaire dia samy mbo miezaka mitady zavatra mandranondranitra miapanga manala-baraka tandre mirehavana ny alalan'izany teknôlôjia zany. Aza ty manitsy eo mason'olona na ilaina zany famintsiny fa fanala-baraka izany. Raha tianao ny vadinao aza edivana eny an-tsena, raha tianao ny zanakao amin'izao fetiny ray izao ridada aza kapohana na aza tapatapaina eo mason'ny namany. Raha tianao ny dadanao ry ramatoa aza tebahana eo mason'ny havanao. Raha tianao ny mpiara-mivavaka aminao antony mangina fahazalana baraka oetoam-bavaka fahazafosafosay tadio fa zanak'Andriamanitra ianao. Ny zanak'Andriamanitra tsy mba lianazy zany, ny zanak'Andriamanitra tsy mpampolisika mpampiady zany. Ny zanak'Andriamanitra dia mpampiavana mipetraka amin'ny toerana mpampiavana fa tsy le ampiavanana lava. Hoy ny tompo sambatra ny mpiampavana, sambatra ny mpampiavana fa izy no zanak'Andriamanitra. Ty fihavanantsika miezaka mitandro amin'izany mihitsy na amin'ny zavatra eritreretina na amin'ny teny atao na amin'ny zavatra soratana. Aza mampetraka amin'ny toeran'ny ampiavanana lava zany. Misy olona ngendry indray izy indray aza mibotsiny e, aza tazominareo aho fa matiko io anio. Tsy amelako io raha tsy potika. Rehare izy amin'izany tsy menatra. Andreny fa sao dia ianao zany tsy zanak'Andriamanitra. Lasa mitovy planina amin'ny Satana ianao raha mpanimba fihavanana sy ny fiombonana zany. Ry havanao tahaka an'izao hafatra zao any zanak'Israely izay fiangonana dia ilaza aminao koa hoe tsy hisy aim-panahy azotsika ty am-piangonana ao anatin'ny fankahalana. Tsy misy fiainam-panahy miroborobo ao anatin'ny ady sy ny fifanenjehana zany. Ko aza misy mieritreritra ombonareo hanisy ratsy ny namanareo da samy mifampivavaka isika mba samy tonga amin'ny fibebahana marina, mba samy andray ny famelan-keloka ka mino zany famelan-keloka zany, hanana fo madio, hanana fo antra tahaka ny amin'ny tompo, tsy eritreritra nisy ratsy ny namany, indrindra fa ny mpiara-mivavaka aminy. Manandriamanitra ireny voninahitra. Amen.